Tsy tokony hitondrana ny korontana sy ny herisetra any amin'ny distrikan'i Mananjary hoy ny solombavam-bahoaka Aja raha niresaka mikasika ny tatitra izay tokony tanterahana any an-toerana Rahampitso Sabotsy. Tsy maintsy tanterahana izany satria efa natao ny fomba rehetra ary efa najaina ny fepetra napetraky ny manam-pahefana hoy izy. Ozalahy, tananan'i Mananjary te aza hitondrana reo hetraketraka. Tananan'i Mananjary te aza sinareo herisetra tany tsy misy ady eto. Mba miangavy ianareo raha tena hiasa ny mpangalatra, ny mpamon'olo, ny mpamakitrano zay manomboka mahazo vahagna aty aminay ireo, ireo ny anjeho. Zahay eto tsy olo agnino, olo hanao fety zahay, olo hiresaka amin'ny vahoaka zahay, fa itia fety ataonay ity dia ho ataonay hatramin'ny farany satria efa niezaka zahay ny fanantona taminareo, niezaka zahay ny fampiresaka taminareo, kanefa avinavina sy valiborengona hatrany a no nasetrinareo an'izany. Ka tao kosa raha ty amin'ny tokotaninay aty nareo no manao herisetra de tena efa mba violation propriété privé kosa angamba zay. Na rahanay ny sitraponareo a ny alanay ny commune urbaine de Mananjary efa ty amin'ny tontolo ambany vohatra aty zahay a, ko aoka sy hoelingelegnareo koa fa avy aloha izahay fety. Isaorako manokana ianareo mpanao gazety maro avy an'Antananarivo zay efa tonga ty amin'ny hôtel La Plantation ety amin'ny toerana anaovana ny esika, aza matahotra zany sika voaka fa zay zavatra mitranga rehetra eto amin'ny La Plantation ety amin'ny domaine privénay etya dia ho alefanay mivantagna ho hitan'ny Madagasikara sy zao tontolo zao.